Alléluia, alléluia. Mbola faly miaraba anareo tsiraray avy aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio asabotsy fa 13 ny volana Jolay 2024. Ry hava malala amin'ny Tompo anio dia izahako irery no eto satria ny mpanompon'Andriamanitra evangelista Erika ny toerana misy azy dia tsy tena tsara loatra ny réseau satria tsy ao an-trano misy ka anio zany dia izaho ny eto dia isika iona amin'ny Tompo toy ny isaky ny asabotsy zany raha mbola afaka izahay dia mbola niona eto foana isika zany raha mbola tsy miverina Jesosy. Alléluia. Ry hava malala amin'ny Tompo entsika ny hira teo tena hoe manome voninahitra an'Andriamanitra ary koa zany tokony hafaly antsika ny hira izay noenontsika teo. Ry havana tiantsika ny Tompo ary ny fahalebiazany dia tsy takatra heverina. Ry havana ivavaka isika me voninahitra azy satria oka ho tsapantsika fa ny olona izay miaraka amin'ny Satana ka manome voninahitra ny Satana ihany koa mihira ho azy satria Satana dia ratsy fanahy ary tena tereny mihitsy ny olona amin'ny voninahitra azy ary ampijaliany rehefa tsy manome voninahitra azy. Nefa ny Andriamanitra antsika tsy mba manery antsika. Nefa ny tany vaovao sy lanitra vaovao no omaniny ho antsika. Ka raha tena tian'Andriamanitra ianao, raha tena mino ianao an Jesosy ilay zanak'Andriamanitra dia oka ianao hiderana azy anome voninahitra azy tahaka ny hira teo. Voninahitra ho an'ilay zanak'ondrin'Andriamanitra. Dera ho azy. Ny anjely any an-danitra dia midera azy manome voninahitra azy. Ry havana marina izany. Tena marina izany. Ka mangataka aminao hivavaka hiaraka amiko, asandrato ny vavakanao amin'ny toerana misy anao any. Oka ianao me voninahitra an'Andriamanitra ihany koa satria izay no ilainy amintsika. Raha hivavaka isika tompoko. Ray malala misaotra anao izay. Misaotra midera mankalaza anao tahaka ny hira izay noenonay teo raha io. Eny, ny anjely manome voninahitra ho anao. Eny olo-masina rehetra izay fa an-danitra koa raha io dia midera anao, mitsaoka anao. Ka indreto izay Tompo malala
naizanaiza misy anay zanakao, naizanaiza Jesosy io amin'izao ora sy fotoana izao. Ka efa niomana Jesosy eo iona aminao Jesosy, de okanao iaino nivavaka anay Jesosy, ny fideranay anao, fankalazanay anao Jesosy, satria anao no Andriamanitra mendrika ankalazaina, tsisy Andriamanitra hafa, tsisy Andriamanitra hafa. Tompo malala o, enao no tompon'izao rehetra izao, enao no nahary anay, enao no namonjy anay, enao no manafaka anay Jesosy io, ka manaja anao izay. Voninahitra ho anao ray, mangataka ny fanatrehanao am'izao fotoana alina izao, mangataka aminao zay Jesosy atreo zay tsiraray avy naizanaiza no misy anay zanakao Jesosy, ary mangataka ny fanahy masinao, fanahy masinao mangataka aminao izay, manatrehanay ny amin'izay rehetra ho ataonay eto, eo ny amin'ny teny ampibebahanao anay, ary koa izay ibebaka izay rehefa avy eo arinany teny zay omenao, satria Jesosy eo tsisy tsony ny fotoana ho ianao, tsisy tsony ny fotoana. Ka manatona anay Jesosy atreo izay, mangataka aminao fanahy masina, okanao hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia angina hietry ambany dia ambany. Okanao ny andray ny contrôle rehetra am'izao ora sy fotoana izao, na izay eto, na re zanakao eran-tany izay manaraka izao fotoana izao. Miasa aminay fanahy masina iray, fa milanao izay. Eto ny fananay, eto eo anilanao Jesosy io, andohalika, iankohoka ary resaka aminao, iaino ny anatra anao Jesosy, satria ho avy ny fotoana ialana ety ka ahitana ianao Jesosy io. O ka ny fanahy masinao no hiasa aminay, fa izay kosa dia angina izay ary akatoza rehetra tianao ambara aminay. Ka misaotra anao Jesosy, misaotra anao fanahy masinao, ka ny herin'ny maizina rehetra de tsy manakery, tsy manapahefana am'izao fotoana izao, fa didina aminareo sosavana zay, ka dorana amin'ny rano Jesosy, mianareo tsy ambinareo, ny asa maty Satana zay mitady hanafika ny asan'Andriamanitra de tsy ambinina, efa resy anareo, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, de miveran-davaky ny elo anareo amin'ny rano Jesosy efa Nazareta. Misaotra Jesosy fa tonga ny fanahy masinao, ny fanahy masinao no eto, ianao no mitantana, ianao no hiteny, ianao no ananatra, ka misaotra fanahy masina. Alleluia, amen. Alleluia, alleluia. Ry hava malala amin'ny tompo, ny programantsika zany androany de izao, tonga de hitondra ny tenin'Andriamanitra ako dia tenin'Andriamanitra ampibebahany tompo antsika izany. Ny teny zany dia ampibebahany antsika, de aorian'izay isika dia ibebaka dia androaka devoly, dia avy eo tsika zany mamarana ny fotoana zany aprehan'izay. Ry havana, okanao hiomana tsara are ny tenin'Andriamanitra, dia matoky fa misy baiboly any an-tananao na koa ngamba ny telefônina, fa tsara zany isika manana baiboly satria ho avy ny fotoana ohatra hoe tonga dia tsisy tsony mombany amin'ny réseau na hoe telefônanao simba, de inona no ataonao raha simba ny telefônanao na tsisy tsony zany telefôna, dia eo zany tsika ho sahirana. Fa tsara zany misy ny baiboly, misy mpanompon'Andriamanitra kely anankiray zay ao amin'ny toby izy zany naseho an'ny tompo ny amin'ny mombany amin'ny baiboly zany rehefa any arinarina any, ka mila isika zany manana baiboly taratasy. Rehefa misy moa ny fotoana dia hijoro vavolombelona zany izaza io dia hoenao eto amin'ny ho avy Jesosy any ny momba an'izay. Ry havana, tamin'ny heriny isika teo amin'ny fibebahana dia nitondra ny tenin'Andriamanitra ao mombany amin'ny lay hoe lay teti-dratsy amonoana any Lazarosy. Tsy iverenako iny fa tenin'Andriamanitra hafa zany ho raisitsika an'io, fa averiko kely satria misy fandraisana zany le izy noho ny efa niteny tamin'ny lasa hoe misy verset mbola tsy voambarako, ka isaorana ny tompo satria za nangataka teny tamin'ny fanahy masina de nampafantaro fanahy masina hoe mitovy amin'io zany, tovitovy amin'io zany, fa anampiana zany ny amin'ny fanazavana tamin'ny lasa izany. Amen. Rasiko aloha alako le ordieko satria mandelingely lahy, azafady indrindra, vetivety fotsiny.
zay zay mety tsara milamina tsara atsika zany. Alleloia. Dia le ten'Andriamanitra zany tamin'ny heriny hoy aho dia mombany amin'ny Lazarosy ilay le teti-dratsy zany nitadiavin'izy ireo hamonona ny Lazarosy. De reo olona lay tonga zany hijery anazy dia araka le teneniko tamin'ny heriny hoe te ahita an Jesosy nefany tsy tena mifantoka am'izay fa te ahita le mirakla. Io zany noho ny bebantsika zany tamin'ny hera zany dia afaka hainonao raha ohatra ka tsy mbola hainao le izy fa tsy iverenako satria manjary tsy ho vitantsika le ten'Andriamanitra zay nomeny fanahy masina an'io fa tsy amerina nintsony zany. Tenen'io zany nomeny fanahy masina ao amin'ny bokin'ny Samoela voalohany mombany amin'ny Saoly sy Davida. Riavana tsara be mihitsy ny tenin'ny Tompo anio ho raisitsika. Tsara foana zany tenin'ny Tompo fa anio zany dia zay zany no nomeny fanahy masina antsika zany Ny tenin'ny Tompo zany momba an'io dia manambara ny am'le hoe ny amin'ny fankalana zany hoe atraiza moa ny afaran'ny fankalana. Atraiza zany no zavatra anjo ny amin'ny olona zay mankahala zany. Hibebaka isika rehefa vita zany ny ten'Andriamanitra. Dia rehefa aveo zany dia ho tsapantsika zany tena tia ny fanahy masina ambara. Raisitsika ny boky Samoela voalohany toko fa 7 io no raisitsika io. Toko fa 7 dia hovakintsika zany ny tantara, hovakintsika manontolo io toko fa 7 io dia ho raisitsika zany tsikelikely zany io tenin'Andriamanitra io. Samoela voalohany toko fa 7. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Vakiko amin'ny anarany. Tamin'izany andro izany ny Filistina dia namory ny miaramilany mba hanafika ny Israely. Ary hoy Akisa tamin'ny Davida, aoka ho fantatrao tsara fa hiara-mandeha amiko hanafika ianao sy ny olonao. Hoy Davida tamin'ny Akisa, ho fantatrao amin'izao tokoa izay hainy mpanomponao atao. Hoy kosa i Akisa tamin'ny Davida, raha izany dia ataoko mpiambina ay manokana mandrakizay ianao. Efa maty Samoela ary ny Israely rehetra dia nisaona azy sy nandevina azy tao Rama, tao an-tanànany. Efa noroain'ny Saoly hiala amin'ny tany koa izay mpanotany amin'ny maty sy izay mpanandro, ary nivory ny Filistina dia tonga nitoby tao Sonema, fa i Saoly kosa dia namory ny Israely rehetra ka nitoby tao Zilboa. Raha nahita ny miaramila ny Filistina i Saoly dia raiky tahotra sady niemponempona tokoa ny fony. Dia nanotany tamin'ny Tompo i Saoly nefa tsy namaly azy ny Tompo, na tamin'ny Nofy, na tamin'ny Orima, na tamin'ny mpaminany. Hoy Saoly tamin'ny mpanompony, hitadiavo vehivavy mpanotany amin'ny maty aho, akanesako any anotaniako aminy. Ary hoy ny mpanompony taminy, indro misy vehivavy mpanotany amin'ny maty ao Enidora. Dia nanova tarehy i Saoly ka niakanjo fitafiana hafa, ary nandeha niaraka tamin'ny olona roa lahy izy ka tonga tao amindra vehivavy noho ny alina. Hoy izy, miangavy anao aho, manaova sikidy ho ay, hiantso fanahin'ny maty iray ka ampiakaro eto amiko izay hotononiko aminao. Hoy raha vehivavy taminy, indro fantatrao izay nataony Saoly tamin'ny namongorany ny mpanotany amin'ny maty sy ny mpanandro hiala amin'ny tany. Koa nahoana ianao no mamandrika ny aiko ahafaty ay? Ary nianina tamin'ny Tompo i Saoly ka niteny taminy hoe, raha velona koa ny Tompo dia tsy hisy eloka
azo anao amin'izao zavatra izao. Hoy raha vehivavy, izahary no ampiakariko hoeto aminao. Ary hoy izy, i Samoela no ampiakaro hoeto amiko. No nihitandra vehivavy Samoela, dia nidradradratra tamin'ny feo mahery izy ka niteny tamin'ny Saoly hoe, nahoana no namitaka ay ianao, i Saoly ianao? Hoy ny mpanjaka taminy, aza matahotra, inona no hitanao? Hoy raha vehivavy tamin'ny Saoly, mahita Andriamanitra miakatra avy amin'ny tany aho. Ary hoy izy taminy, manao ahoana ny endriny? Dia hoy izy, lehilahy antitra manao akanjo be ivelany no miakatra. Dia fantatry Saoly fa i Samoela izay ka niankohaka niondroka tamin'ny tany izy. Aferokely eo a. Ary hoy izy taminy, manao ahoana ny endriny? Dia hoy izy, lehilahy antitra manao akanjo be ivelany no miakatra. Dia fantatry Saoly fa i Samoela izay ka niankohaka niondroka tamin'ny tany izy. Hoy Samoela tamin'ny Saoly, nahoana no elingeleninao aho ka ampiakarinao? Dia hoy Saoly, sahirana loatra aho, fa miady amiko ny Filistina, nefa Andriamanitra efa nafoy ahy, ka tsy mamaly teny ay intsony na amin'ny alalan'ny mpaminany na amin'ny nofy koa. Izany no ny antsoko anao, mba ampafantaranao ay izay ataoko. Hoy Samoela, nahoana no manontany amiko ianao? Nefa ny Tompo efa mahafoy anao ka tonga fahavalonao. Ny Tompo efa nanatanteraka izay nampilazainy ay, fa efa nendainy Tompo hiala amin'ny tananao ny fanjakana ka nomeny olon-kafa, dia i Davida. Satria tsy niaino ny feon'ny Tompo ianao, ka tsy nahatanteraka ny fahatezerany mirehitra tamin'ny Amalekita. Dia izany no nanaovan'ny Tompo izao zavatra izao taminao androany. Indray atolotry ny Tompo ho eo an-tanan'ny Filistina ny tenanao sy ny Israely. Ary rapitso dia hoety amiko ianao sy ny zanakao, ary ny miaramila ny Israely koa dia atolotry ny Tompo ho eo an-tanan'ny Filistina. Dia lavo niapatra tamin'ny tany niaraka tamin'izay i Saoly, ka raiky tahotra indrindra noho ny tenin'ny Samoela, sady efa tsy nisy hery intsony izy, satria tsy nihinakanina ndray andro sy ndray alina maninjitra. Nakao amin'ny Saoly raha vehivavy, ka nahita azy raiky tahotra indrindra, ka niteny taminy hoe, indro ny mpanompo vavinao niaino ny feonao, dia nanao ny aiko tsy ho zavatra aho, ka niaino ny teninao izay nolazainao tamiko. Koa ankehitriny niangavy anao aho, mba henoy kosa ny tenin'ny mpanompo vavinao, ary aoka aho androso sombokanina kely eo anoloanao. Dia ano izany mba ho tanjaka ho anao rehefa andeha amin'ny aleanao ianao. Fa nanday izy hoe tsy hihinana aho. Ny mpanompony sy raha vehivavy nefa dia mbola nanery azy ihany, any ka niaino ny feony ihany izy. Dia nitsangana avy teo amin'ny tany izy ka nipetraka teo amparafara. Ary raha vehivavy dia nanana zanak'omby mifay tao an-trano. Dia nandeha aingana izy ka namono izany, ary nakakoba izy dia nofetafetainy ka nendasiny ho mofo tsy misy masirasira. Dia narosony teo anoloan'ny Saoly sy teo anoloan'ny mpanompony izany, ka nihinana izy ireo, dia niainga ary lasa nandeha tamin'ny iny alina iny ihany. Amen. Ry havana, tsara be ilay tantara. Asa natsapanao sahady na tsy? Eto izany dia i Saoly. I Saoly dia tsy hitany intsony zay atao. Zay rehefa mivadika amin'Andriamanitra. Zay zany rehefa mivadika amin'Andriamanitra dia tena hoe very hevitra, dia lasa manaonao foana. Ry havana, io zany le fankalana zay hitantsika tary amin'ny tantarany Lazarosy.
eto i Saoly dia izy mankahala ani Davida. Dia nitady hevitra izy ataony izay amonona ani Davida. Afaka mamaky ny tantaran'i Saoly ianao, satria tena mazava tsara mihitsy ny amin'ny fitiavan'ny tompo azy. Ry havana, mila mitandrina isika, satria i Saoly teo aloha dia sarokenatra. Tamin'izy natsoiny tompo dia tsy nety nivoaka teo anatrehan'ny olona izy, fa niafina. Dia ny olona no neveo no nisikotra azy mba hivoaka izy hotokanana ho mpanjaka zany. Nefany arakaraka n'andro sony no natonga anazy ratsy fanahy, noho ny fialonana. Ry havana, ny teny eto dia manambara zavatra maromaro. Eo zany le atao hoe mpanontany maty, hoe mpanandro sy ohatr'izany. Ry havana, mila mitandrina, tsy avy amin'Andriamanitra le izy. Ho hitantsika eto mazava tsara ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo. Eto Samuel efa maty, dia nitady hevitra i Saoly resaka aminy Samuel efa maty. I Saoly ihany anefany no nandroka ireo mpanontany maty sy mpanandro teo an-tanàna. Azonareo le tantara eo amin'ny 9:3 izay averiko vakina kely amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Efa maty Samuel ary ny Israely rehetra dia nisaona azy sy nandevina azy tao Rama, tao an-tanànany. Efa noroain'i Saoly hiala amin'ny tany koa izay mpanontany amin'ny maty sy izay mpanandro. Amen. Hitanareo izay le izy. Efa noroain'i Saoly tamin'izy mbola normaly zany, tamin'izy mbola nisy ny fanan'Andriamanitra. Amen. Ry havana, isika na dia mpanompon'Andriamanitra ary na dia efa an Jesosy raha ohatra hoe olona tsotra ianao fa mivavaka, dia rehefa omeny tompony fanahany dia mila mitandrina. Satria raha tsy mitandrina isika dia ho tahaka ny Saoly. Mila mitandrina isika tompo, satria Andriamanitra dia tsy azontsika vazivaziana zany, fa tokony isika tena ho masina tanteraka. Ny tompo nanome ny fanahany ani Saoly. Andriamanitra mihitsy no mameny fanahany ani Saoly. Tasaka jerentsika ny verset momba izay, da ho jerentsika ao amin'ny Samuel voalohany ihany 10 angambany izay tadididiko matsy 10 sotran Jesosy Tompo. 10 2:9 ho vakintsika Samuel voalohany ihany io hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Ary ho tonga aminao ny fanahin'ny Tompo ka hiaraka aminany aminy ianao, dia ho voavoa azafady voaova ho olom-baovao. Averiko ndray mpandeha anaran'i Jesosy Tompo. Ary ho tonga aminao ny fanahin'ny Tompo ka hiaraka aminany aminy ianao, dia ho voaova ho olom-baovao. Amen. Ry havana, tany aloha zany, tamin'ny izy vao natsoiny Tompo, dia ho tonga tamy zany ny fanan'Andriamanitra. Nefa ny etỳ efa nitsoan'Andriamanitra. Natonga izy nitsoan'Andriamanitra dia nanomboka nay ratsy ny toetrany Saoly. Ary Andriamanitra mihitsy no nanala ilay fanahy tsara tao anatiny, dia nanisy fanahy ratsy. Donc efa antsika izy ny teny zany ao amin'ny 7:20 eo amin'ny boky Samuel iatsika, eo amin'ny 7:20 dia eo amin'ny 5:10. Dia hoy ten'Andriamanitra ho vakiko amin'ny anarany. Noho ny ampitsininy dia nisy fanahy ratsy avy tany amin'Andriamanitra tonga tamin'ny Saoly, ka nietsiketsika teo ampovoan'ny trano izy. Dia toizako ihany i Davida moa dia nitendry lokanga tamin'ny tanany tahaka ny fanaony isan'andro ihany, ary nisy lefina teny an-tanan'ny Saoly. Toizako ny ten'Andriamanitra, dia natoraka Saoly ny lefina, fa hoy izy, amely an Davida aho ka ataoko miboroaka miantra amin'ny rindrina, fa niala izany indroa teo anatrehany Davida. Ary natahotra an Davida i Saoly, satria ny tompony nomba azy, fa i Saoly kosa
dia nialany. Tanareo zay le izy natahotra ny Davida i Saoly satria ny tompo nonomba ny Davida. Fa i Saoly mazava tsara tena Andriamanitra hoe ny tompo zany efa niala tamin'ny Saoly. Efa niala tamin'ny Saoly zany ny tompo. Ry havana, mila mitandrina mafy isika. Fizako le tena Andriamanitra eo amin'ny 7:20 ary naomby alors veriko 7:20 mihitsy dia nesoriny Saoly tsy ho eo aminy i Davida ary nataony mpifeharivo ka nitarika ny olona nandroso sy niverina tamin'ny ady ary naomby tamin'izay rehetra nataony i Davida sady ny tompo nomba azy. No nitany Saoly fa mahomby hatrany i Davida dia natahotra azy izy. Ny Israely sy ny Joda rehetra kosa dia tia any Davida satria nitarika azy nandroso sy niverina tamin'ny ady izy. Amen. Ry havana zay le izy. I Saoly lasa nialona ani Davida. Satria ny antony i Davida naharesy bebe kokoa noho i Saoly. Teo nanomboka ny fialonany. Hitantsika amin'ny 7 hoy ny ten'Andriamanitra hoe dia nihira ireo vehivavy mpandihy hoe i Saoly dia nahafaty arivoarivo fa i Davida dia nahafaty alinalina. Amen. Tanareo zany dia hoy ten'Andriamanitra 9 hoe dia tezitra mafy Saoly satria tsy nakasitrahany izany teny izany ka hoy izy nomena ny Davida ny alinalina fa ny ay kosa dia arivoarivo ihany. Ny fanjakana no sisa tsy mbola azony. Hatramin'izany andro izany dia ratsy fijery ani Davida i Saoly. Amen. Tanareo zany. Zay le izy fialonana natonga ny Saoly afaka taminy ny fanan'Andriamanitra. Ry havana mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy isika. Dia noho aveo nasian'Andriamanitra fanahy ratsy tao anatiny. Hitantsika teo ny verset eo amin'ny 10. Dia noho efa ary faraparany Saoly, okanao mampisy tantarany Saoly am'izay mazava tsara aminao le izy. Efa ary faraparany Saoly dia lasa nandeha nanontany maty. Lasa nandeha any amin'ny olona ny mpanandro zany na koa le mpanontany maty zany hoe any Satana le izy, any Satana tanteraka mihitsy. Ry havana mila isika mahatsapa tsara ny fahalebezan'Andriamanitra. Mila ho tsapatsika ny tian'Andriamanitra ambara amitsika. Ary koa mila miova zany isika mba tsy alona ary tsy hijery fiainan'olona fa tokony hijery ny mombantsika ihany. Toezatsika ny ten'Andriamanitra iverinao amin'ny Samuel voalohany 7 isika anozantsika ny ten'Andriamanitra ho anareo zay voaniditra eo amin'ny 4 zao isika. Ary nivory ny Filistina dia tonga nitoby tao Sonema i Saoly. Tao Sonema. Fa i Saoly kosa dia namory ny Israely rehetra ka nitoby tao Zilboa. Raha nahita ny miaramila Filistina i Saoly dia raiky tahotra sady niemponempona tokoa ny fony. Dia nanontany tamin'ny tompo i Saoly nefa tsy namaly azy ny tompo na tamin'ny nofy na tamin'ny orima na tamin'ny mpaminany. Amen. Ry havana, zava-doza rehefa tsy mamaly intsony ny tompo. Rehefa mivavaka isika ka tsy mahazo valim-bavaka dia efa mila manontany tena izay. Satria efa nitodika zay ny tompo tsy manatrika antsika intsony. Satria misy ota na mizavatra ratsy nataontsika. Dia tsy mahazo nofy intsony ary koa tsy mamaly intsony zany na ny amin'ny mpaminany. Tsy mahazo vavoakory na avy amin'ny mpaminany. Ry havana, ny tompo dia mamindra fo izy rehefa miverina aminy isika. Dia eto koa dia miteza ten'Andriamanitra hoe na tamin'ny orima. Ny orima dia le ohatrany tamin'ny andron'ny Mosesy ireny zany, tamin'ny andron'ny Mosesy zavatra boribory le plaky ohatra misy ten'Andriamanitra reny zany reny no le miatona amin'ny vozon'izy ireny zany natao ohatrany hoe collier zany misy an'ilay hoe ten'Andriamanitra zany ahafahan'izy ireny zany mivavaka sotr'izany koa zany mbola le fombafomba taloha zay zavatra zay. Dia io zany no tenen'ny Saoly tsy namaly koa zany tompona tamin'io ara.
ry havana nangina ny tompo satria tsy ny fanahany intsony tao anatin'ny Saoly fa ny fanahany Satana. Lay fanahy fialonana, fanahy mamono tady hamono ani Davida dia na irendrika izy na ilatsaka ho any amin'ny afobe. Ho hitanao ny toy ny tantara. Mailatsaka tsy moramora ho any amin'ny afobe. Andininy fahafito. Vakiko amin'ny anaty tompo. Hoy Saoly tamin'ny mpanompony, hitadiavo vehivavy mpanotany amin'ny maty aho, ankanesako any anotaniako aminy. Ary hoy ny mpanompony taminy, indro misy vehivavy mpanotany amin'ny maty ao Enidora. Dia nanova tarehy Saoly ka niakanjo fitafiana hafa. Ary nandeha niaraka tamin'ny olona roa lahy izy ka tonga tao amindra vehivavy no ny alina. Hoy izy, miangavy anao aho, manova sikidy ho ahy, hiantso fanahiny maty iray ka ampiakaro ho eto amiko izay anotaniako aminao. Azafady, izay hotononiko aminao. Amen, amen. Ry havana. Eto zany Saoly dia lasa nanao foana. Nanova mihitsy izy nani amin'ny fitafiana ara. Nanova fitafiana nefa nisy mpanjaka. Nanova fitafiana izy ary koa nanova ny tarehiny aloha zany izy satria milama tsara le ten'Andriamanitra dia nanova ny tarehy i Saoly ka niakanjo fitafiana hafa. Nanova tarehy zany izy mety nanositra zavatra ngambany izy tamin'ny tarehiny. Tsy fantatra zavatra natao satria tsy mazava tsara anaty Baiboly le izy tsy afaka mante zavatra hafa tsy misy tsika. Dia niakanjo fitafiana hafa izy zany, ry havana. Tena efa niova tsy ho tahaka teo aloha intsony. Isika tsy afaka manamboamboatra. Tsy afaka manamboamboatra fa tokony mijanona amin'ny mahatsikantsika. Efa be deaibe zany momba ny amin'ny makiazo ohatr'izany tena tiantsika ireny. Satria ny tompo efa tena nampiseho anay mihitsy ny zavatra ao ambadikany, ny fahavalo ao ambadikany. Ry havana, mila mitandrina isika. Eto zany i Saoly dia tena efa niova olona hafa mihitsy satria na le fanahy ratsy ao anatiny dia efa mitarika anazy anaonao foana mihitsy. Dia nandeha nantany ny maty izany. Nantany ny olona mpanotany maty. Ry havana, efa tena any amin'ny mpamosavy mihitsy zany. Any amin'ny ohatran'ilay dadarabe reny, any amin'ireny mpanao fanafody reny, zava-doza. Any Satana ange reny ho hitanareo eto. Mazava tsara ny ten'Andriamanitra eto. Miala amin'izany raha ohatra mandeha manontany endreny ianareo, na mpanao an'izany koa ianao, na ianao mihitsy raha tena hoe anisan'ny mpanandro, na koa hoe mpanotany maty. Ry havana, zava-doza. Zava-doza. Efa nijoro vavolombelona teto momba ny amin'izany. Za zao anisan'ny nanontany hoe ampampanay koa efa maty. Zava-doza. Ry havana, any témoignage amin'ny fanompoan-tsapy, afaka ianao miaino sy mijery an'izany. Ry havana, mila mitandrina isika. Ny devoly no tonga miresaka amintsika amin'ny fotoana io fa tsisy Andriamanitra mihitsy ao. Ny devoly mihitsy no tonga. Okanao hitady ny témoignage ko tamin'ny momba ny fanompoan-tsapy, afaka enonao tsara izany. Amen. Dia eto zany i Paoly azafady i Saoly dia lasa nanao foana izany. Lasa nanotany ny olona mpanotany ny maty. Dia nefany ireo olona manao an'io mazava tsara efa vakitsika teo efa noroainy tsy teo an-tanàna intsony zany fa any amin'ny toeran-kafa dia izy indray nandeha lasa nandeha nitady tany. Sizantsika ny tenin'Andriamanitra. Andininy fahasivy. Teo aloha tsika namaky momba le hoe nangataka izy tamin'ilay ramatoa hoe apekaro zany misy olona apekaro zany ho tonono zany anaran'le olona zany. Dia hoy zany raha vehivavy, andininy fahasivy. Dia hoy raha vehivavy taminy, indro fantatrao izay nataony Saoly tamin'ny namongorany ny mpanotany amin'ny maty sy ny mpanandro hiala amin'ny tany. Koa nahoana ianao no mamandrika ny aiko ahafaty ahy. Amen. Hitanareo zany. Le ramatoa zany matahotra satria i Saoly izy no tena namongotra mihitsy zany nanala andreo olona reo. Efa nandazana izy teo aloha. Dia eto le ramatoa ny teny hoe ko nahoana ianao no manontany ahy. Raha zavatra fahazahoantsika anazy eto dia efa tsy manao an'izany intsony le ramatoa. Efa tsy manao izay intsony izy zany. Fa i Saoly zany no manomboka hoe ataovy indray le zavatra.
Zava-doza de toizantsika ten'Andriamanitra. 10 ary nianiana tamin'ny tompo i Saoly ka niteny taminy hoe raha velona koa ny tompo dia tsy hisy eloka ahazo anao amin'izao zavatra izao. Hoy raha vehivavy, iza ary no ampiakariko hoeto aminao, ary hoy izy i Samoela no ampiakaro hoeto amiko. Amen. Ry havana, sa ny Saoly izay nofidian'Andriamanitra, izay nahita ny falebiazany, nianina tamin'ny tompo. Zava-doza izany. Mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy isika tompoko. Asa ilay vitanao ny vidéo tamin'izako ilay voan'ny accident, de le ny tompony teny tamiko tato an-trano, satria tsy nitana ny voady nataoko taminy ahako, voady nataoko, dia voadona tomobila, dia izy mihitsy no tonga ny teny taka ny feon'ny trompetra tato an-trano. Tamin'iny fotoana iny no tena nampihiratra ny fanahiko. Amen. Satria endriko mihitsy ny tompo ny teny taka ny trompetra tato an-trano. Zareo amin'iny no tato an-trano, zareo amin'iny no tato. Ry havana, misy Andriamanitra ary miteny Andriamanitra. Miteny izy. Any vidéo afaka enonao, afaka jerenao any amin'ny anaty vidéo any le izy. Ry havana, eto nefa ny Saoly de masa nianina tamin'ny tompo. Nony avy amin'ny zavatra angatahany, zava-doza angatahany. Dia vao niteny zany izy hoe i Samoela no ampiakaro eto amiko. Amen. Hitanareo le izy ampiakaro, avy any ambany izany. Avy any ambany izany. Avy any amin'ny afo be io tompoko, avy any ambany io. Ka mila mitandrina mafy isika. Zay zany any amin'ny mpanandro sy ny mpantany maty. Zay le efa maty de mpantany maty, tsy ny maty iny akory no miteny fa ny devolony iny. Devoly zay tao anatin'ny olona iny no miteny. Ary fanany efa any amin'ny elon'ny fanany, efa voafatotra any. Ry havana, zava-doza. Zava-doza ne izany. Amen. Toizantsika ny ten'Andriamanitra. 12. No ny hitandra vehivavy Samoela dia nidradradratra tamin'ny feo mahery izy ka niteny tamin'ny Saoly hoe nahoana no namitaka ay anao, i Saoly anao. Hoy ny mpanjaka taminy, aza matahotra, inona no hitanao? Hoy raha vehivavy tamin'ny Saoly, mahita Andriamanitra miakatra avy amin'ny tany aho. Amen. Ry havana, zava-doza. Hitanareo zany, eto zany raha vehivavy vao hitany Samoela niakatra, zany hoe le devoly zany, de tonga dia fantany fa i Saoly no teo alohany. Satria le fanahy ratsy ao anatiny mahafantatra le fanahy eo alohany sy koa lay natsony. Satria izy tsy ange zavatra piasa satana ange le olona, zay le izy. Zay ne izy io piasan'ny satana lay olona zay manao an'io. Taona olona izy any amin'ny afo be. Mila mitandrina tompoko, sarobidy ny fanahintsika ka tokony arovantsika tsara mihitsy ny fanahintsika. Dia tonga zany raha vehivavy dia nidradradratra izy tamin'ny feo mahery ka niteny tamin'ny Saoly hoe nahoana no namitaka ay anao. Tanareo zany, namitaka le vehivavy satria le nasiny zavatra ny tarehany, le hoe niova tarehy izy teto nanova tarehy izy ary koa ny akanjo fitafiana hafa. Tanareo zay, ka efa namitaka izy, anisan'ny mpamitaka koa zany izy. Dia tsapa le ramatoa za fa voafitaka zany le ramatoa. Dia niteny zany le vehivavy hoe mahita Andriamanitra miakatra avy amin'ny tany aho. Andriamanitra akely. Zay le sampy. Akely. Jereo ny baibolinao. Tsy Andriamanitra lehibe io, avy any amin'ny tany, avy any amin'ny afo be. Ry havana, tena manao demonstration ke satana, zavatra marina ne izany tompoko e. Zavatra marina izany. Efa niteny tamin'ny témoignage fa tamin'ny zako vonona niala tanteraka tamin'ny fanompotsapa satria tsy nafantatra tsy nateo aloha, tsy nafantatra. Dia noho ny efa nafantatra ako
dia za hiala tamin'ny fanompotsapy dia nanafika amin'izay ilay devoly amin'ny razam-be, nanafika ay amin'izay. Ry havana, mila mitandrina isika tompoko. Zay vao tena hitako ny paozin'le izy, zay vao tena hitako. Ry havana, mila mitandrina tompoko. Dia eto zany raha vehivavy nahita izy Andriamanitra kely. Io zany ilay devoly tao amin'ny Samoela. Tao amin'ny Samoela. Samoela efa voafatotrano ny fanahiny, fa ilay devoly tao anatiny no miverina manafika zany, mampafantatra zany. Ry havana, mila mitandrina isika tompoko. Dia nahita ilay Andriamanitra kely zany hoe miakatra zany avy amin'ny tany, avy any ambany zany io dia toizako ny teny hoe ary hoy izy taminy, manao ahoana ny endriny. Isaoly zany mametraka fantaniana eto hoy izy taminy, manao ahoana ny endriny. Dia hoy izy, lehilahy antitra manao akanjo be ivelany no miakatra. Dia fantatry Saoly fa i Samoela izay ka niankohaka niondroka tamin'ny tany izy. Amen. Hitanareo zany, io le manompo sampoko, tsy afaka miankohaka eo anatrehany olona isika. Eto izy miankohaka eo anatrehany devoly, eo anatrehany fanahany maty. Ry havana, mitandrema tompoko, tsy azo atao ny miankohaka anatrehany olona. Tadidio tsara ny teny le anjely eny amin'ny bokin'ny Apokalipsy tamin'ny Jaona. I Jaona le andeha andohalika teo anatrehany, dova kitsika kely angely teny any amin'ny Apokalipsy eny amin'ny farany mihitsy Apokalipsy 2:20. Raisitsika ny teny eo amin'ny andininy 9. Apokalipsy 2:20, andininy 9. Hoy ny teny tompo vakiko amin'ny anarany. Izao Jaona no nandresy nahita ireo zavatra ireo, rehefa nandresy nahita aho dia niankohoka hivavaka teo anoloan'ny tongotry ilay anjely naneho ahy ireo zavatra ireo. Kanefa hoy izy tamiko, tandremo, aza manao izao, fa mpanompo namanao ihany aho sady namany mpaminany rahalainao sy izay mitandrina ny teny amin'ity boky ity. Andriamanitra ihany no ivavao. Amen. Hitanareo zany, tsy azontsika atao ny miankohaka anatrehany anjely fa Andriamanitra ihany no azontsika iankohofana. Mitandrema tompoko. Maro ny olona tia miankohaka anatrehany olona. Mitandrema tompoko. Fa lasa ohatra ny Saoly teo anatrehany angatry Samoela izany, devoliny zany. Mitandrema tompoko. I Satana nge niankofany amin'io zay ne le izy tena i Lucifera mihitsy niankofany amin'io. Mitandrema tompoko. Dia niankohoka niondroka tamin'ny tany izy, verina ary amin'ny Samoela voalohany tsika. Dia niankohoka niondroka tamin'ny tany izy. Hoy Samoela tamin'ny Saoly, nahoana no elingelenao aho ka ampiakarinao. Hitanareo zany, nampiakariny, niakatra avy any ambanin'ny tany. Nahoana hoy izy no elingelenao aho ka ampiakarinao. Ry havana, grave be zany. Dia hoy Saoly, sahirana loatra aho fa miady amiko ny Filistina, nefa Andriamanitra efa nafoy ahy ka tsy mamaly teny aintsony na amin'ny alalan'ny mpaminany na amin'ny nofy, koa izany no ny antsoko anao mba ampafantaranao ahy izay ataoko. Amen. Ry havana, izy ny teny mihitsy izy efa nafoy azy Andriamanitra. Efa nafoy azy Andriamanitra dia any amin'ny Satana izy no mandeha mitady vahaolana. Any izy no mitady hevitra. Ry havana, mitandrema. Raha misy olana ianao, misy problème ianao, dia raha ohatra tsy vavahanao le izy, de mivavaka ianao de tsy mety azonao mihitsy tena tianao, de mieritreritra anao hoe andehako andeha any amin'ny mpanandro, na any amin'ny mpanao fanafody, na ny tendrombohitra mba afaka ahy. Any le tendrombohitra ambarakeo de hoe any am'le hoe any ohatrany amintsika any amin'ny sotrany reny. Ry havana, mitandrema tahaka ny Saoly zany. Afo be no vantaninao. Na koa mivavaka ianao de aveo anao mbola mandeha makany any, tsy azo ampiraisina mihitsy Andriamanitra sy Satana.
tsy azo ampiresina ireo fa ny fahatezeran'Andriamanitra no enjera aminao raha manao izany ianao. Tena marina ny ambarako aminao tompoko, tena marina. Tena ny afin'Andriamanitra no andoro ny fiainanao, tena ho potika tanteraka ny fiainanao. Miverenaingana amin'i Jesosy. Rehefa izy rery dia izy rery. Rehefa tsy azonao zavatra ny ilainao dia aza mangataka ny nitsony fa manontania ny tompo hoe ahoana tompo no tsy azoko ity. Satria raha ohatra ka manao zay mantsika dia ohatra hoe mandidy hoe tsy maintsy iny no azoko. Azonareo le izy. Ny zavatra angatantsika amin'ny tompo raha tsy azo dia mety tsy akasitrahana izay. Mety zavatra hafa no omeny antsika. Tsara kokoa noho iny, zay mihitsy nataon'i Jesosy zavatra tsara kokoa noho iny no omeny antsika. Ry havana, tena marina izany. Tena marina izany. Hitako amin'ny fiainako izany. Mangataka zavatra kely ahako, tsy no omeny ka vao mingeza be mihoatra an'iny. Satria mankatoa azy. Tokony ho zay isika rehefa ao amin'i Jesosy. Tokony ho zay isika rehefa ao amin'i Jesosy. Ry havana, eto i Saoly dia noho ny fahakiviany satria ny tompo tsy namaly azy dia any amin'ny mpanontany maty izy no nandeha. Dia miresaka amin'ny devolon'ny Samoela izy. Dia zavatra niseho tao aorianan'izay 7:10 dia hoy ny teny tompo hoe ny tompo efa nanantanteraka izay nampilazainy ay fa efa nendai ny tompo hiala amin'ny tananao ny fanjakana ka nomeny olo-kafa dia i Davida. I Samoela zany no miteny eto satria tsy nihaino ny feon'ny tompo ianao ka tsy nahatanteraka ny fahatezerany mirehitra tamin'ny Amalekita. Dia izany no nanaovany tompo izao zavatra izao taminao androany. Amen. Tanareo zay le izy. Rehefa tsy mankatoa ny tompo isika, raha mpanompon'Andriamanitra ianao eto, na koa olon-tsotra ianao eto, rehefa tsy mankatoa ny tompo isika dia tsoahin'ny tompo ao anatitsika ny fanainy. Dia omeny amin'ny olona zay mankatoa azy. Zay le izy tompoko hoe tena zavatra tsotra. Zavatra tsotra. Rehefa miteny ny tompo hoe zao atao, tena indray tsika manao ity ny ataoko. Ry havana, tsy azo tsika mihitsy ny mandeha alohan'i Jesosy. Fa raha mitentsika hoe eny ara Jesosy ataoko ihany ito na koa mitentsika hoe eny ara Jesosy fa ataoko ihany ty teninao ty fa ampiko kely anito. Ry havana, tsy izany amin'i Jesosy. Miteny Jesosy zao ny ataonao dia tsy maintsy iny no ataonao. Tsy maintsy iny ary asoanao le izy. Zay zany miaraka amin'i Jesosy. Eto zany i Saoly dia tsy nankatoa ny tompo izy no nahatonga zava-doza niantra tamin'ny fiainany. Ry havana, sika zany rehefa misaraka amin'i Jesosy tsy mankatoa azy dia maipotika ny fiainantsika. Maipotika satria Satana no eo mandravarava. Ry havana, mila tsika mifota tanteraka. Ibebaka sika rehefa avy eo. Ibebaka isika dia mila isika tena hoe mahatsapa mihitsy ny fahalebiazan'i Jesosy amin'ny fiainantsika. Oka isika tena hoe atsapa ny fibebahana koa, tena hisaraka mihitsy amin'ny ratsy satria Andriamanitra tsy atsika vazivaziana. Tsy atsika vazivaziana io Andriamanitra io. Amen. Tsy atsika ny tenin'Andriamanitra. 5:10. Indray atolotry ny tompo ho eo an-tanan'ny Filistina ny tenanao sy ny Israely. Ary raha pitso dia hoety amiko ianao sy ny zanakao. Ary ny miaramilan'ny Israely koa dia atolotry ny tompo eo an-tanan'ny Filistina. Amen. Ry havana, tanareo zava-doza be. Tonga dia niteny Samoela fa ho faty zany i Saoly sy ny zanany ary idina any an-davaka. Idina any amin'ny afo be. Satria jerevy tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Indray atolotry ny tompo eo an-tanan'ny Filistina ny tenanao sy ny Israely. Ary raha pitso dia hoety amiko ianao sy ny zanakao. Ary ny miaramilan'ny Israely koa dia atolotry ny tompo eo an-tanan'ny Filistina. Amen. Ry havana, idina any an-davaka. Ho very mandrakizay. Ho very mandrakizay. Fizako ny ten'Andriamanitra. Dia lavo niapatra tamin'ny tany niaraka tamin'izay i Saoly.
ka raiky tahotra indrindra no ny tenin'ny Samoela, sady efa tsy nisy hery-intsony izy satria tsy nihinan-kanina indray andro sy indray alina maninditra. Amen. Ry havana, ny fahadianina izany, tsy nihinan-kanina izany nandritra indray andro sy indray alina maninditra. Ry havana, sady reraka ny aina no naharefa ho faty ho any amin'ny afo be, ary tanteraka zay zavatra zay. Raha fantatrao tantaran'i Saoly dia fantatrao tsara ny fomba nahafatesany zanany sy nahafatesany. Ry havana, izy ihany ange no nianjera tamin'ny lefonany i Saoly. Nangataka izy tamin'ny mpanompo'ny hanindrona azy, fa le mpanompony tsy nanaiky. No efa resy anady izy ireo, fatafa resy anady izy ireo. Izy ihany nianjera tamin'ny lefony. Zanany efa maty koa zanany teo alohan'izay. Ry havana, isika tsy mahazo vazovazy amin'Andriamanitra. Eto izy dia fantantsara fa ho faty ary idina ny andavaka ho very mandrakizay. Miala tompoko afanompontsanty, miala amin'ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra, mijoro tsara satria Andriamanitra dia mamaly na dia mpanompony isika, na mpanompony isika na olona tsotra isika, rehefa tezitra Andriamanitra, rehefa manao tsirambina ny asany isika, satria asany no nataony Saoly, ary nanenjika ny mpanompon'Andriamanitra izy, dia zay ny hafarany. Jerevy ny hafarany fa fatesana ary midina any andavaka nanaraka ny Samoela any amin'ny afobe izany, any amin'ny afobe izany. Andiny faharoapolo averintsika vakina kely, non, efa andiny faha 120 tsika zao. Nakao amin'ny Saoly raha vehivavy ka nahita azy raiky tahotra indrindra, ka niteny taminy hoe, indro ny mpanompo vavinao, ny aino ny feonao, dia nanao ny aiko tsy ho zavatra aho, ka ny aino ny teninao izay nolazainao tamiko. Koa ankehitriny miangavy anao aho mba enoy kosa ny tenin'ny mpanompo vavinao, ary ao ka ao androso sombokanina kely eo anoloanao, dia ano izany mba ho tanjaka ho anao rehefa andeha amin'ny aleanao ianao. Fa nanday izy hoe tsy hihinanao zafady, tsy hihinana aho. Ny mpanompony sy raha vehivavy anefa dia mbola nanery azy ihany, any ka ny aino ny feony ihany izy, dia nitsangana avy teo amin'ny tany izy ka nipetraka teo amparafara. Ary raha vehivavy dia nanana zanak'omby mifay tao an-trano, dia nandeha aingana izy ka namono izany, ary nakakoba izy dia nofetafetainy ka nendasiny ho mofo tsy misy masirasira, dia norosony teo anoloan'ny Saoly sy teo anoloan'ny mpanompony izany, ka nihinana izy ireo, dia niainga ary lasa nandeha tamin'iny alina iny ihany. Amen. Ry havana, zay le izy. Eto zany dia nanday izy tsy nakana satria efa kivy tsy tantsozy atao. Ry havana, le raha matoa le vehivavy sy ireo olona naraka anazy dia niteny tamin'ny Saoly mba hinakana, dia nina ihany moa izy avy eo. Ry havana, zava-pona ny fandalovantsika ty ambony tany raha overany amin'ny afobe isika. Tiantsika ny tompo, miantso antsika Jesosy hibebaka, hiala amin'ny fanompontsampy. Ko tsapantsika tsara fa ny fialonana, ny fankalana dia mahavery any amin'ny afobe. Ary ny olona zany mialona sy olona mankahala, ny olona tsy tia na tsy tianao fotsiny ara, dia devoly zay no anatin'ny olona anankiray. Fantatsika tsara ny fanahy tao anatin'ny Saoly, nambaran'ny ten'Andriamanitra. Fanaratsy. Ry havana, hibebaka isika rehefa avy eo. Hibebaka isika anatin'ny fibebahana. Raha mbola tsy andrain'i Jesosy ianao dia oky ianao miteneny ianao anatin'ny fibebahana. Afaka miteny ianao, tsy hanonona aho androany zavatra ambara, fa ianao afaka miteny amin'ny tompo ianao hoe ity Jesosy fa mibebaka aminao. Raisiko ho tompo sy mpamonjy ianao Jesosy, mpanota Jesosy, afaka miteny ianao, ny fanahy masina hitarika anao, hampisokatra ny vavanao. Mibebaha ianao tompoko, dia raisy Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Ho anao zay niverin-dalana ka mahatsapa fa hoe anatin'ny voambarateo, hoe mpivavaka teo aloha zany dia iny ianao kivy dia nakany amin'ny mpanao fanafody.
nanakany amin'ny mpanandro, nanakany amin'ny mpantany maty. Ry havana, miverena am' Jesosy, miverena am' Jesosy satria sosanatria ka iona amin'ny Saoly Samuel any amin'ny afo be anao. Ry havana, zavatra marina iza, zava-doza izany. Ary ny tompo ametraka fantany aminao hoe nitory ny mpanompoko na mpiteneniko fa ianao tsy nanaraka. Tsy nanaraka dia aty ny plasy misy anao. Aty ny plasy misy anao. Ry havana, mifo aza dia mbola afaka mifo. Manaja ny tompo, miverena am' Jesosy. Aza manao vazivazy amin'ny fanahinao. Sarobidina ny fanahintsika, sarobidina hatrin'Andriamanitra. Ry havan'Andriamanitra dia fitiavana. Ary tiany isika ity tahaka ny fitiavany koa. Tokony tsy akahala na iza na izy isika. Tokony ho tia ny olona rehetra isika nefany mitandrema. Fa tokony tsy hanao ny fanao zao tontolo zao. Tsy hoe ay, miteny za mama Felicia hoe ho tiako daholo olona rehetra dia na de hoe ny havanao ary na namanao ary ohatra hoe mpisotro toaka manao fiainana maloto dia anaraka ianao. Tsy an'le izy tompoko, tsy an'le izy. Satria ten'Andriamanitra dia manambara hoe aza tia izao tontolo izao. Ndao vakintsika iny amin'ny jauna voalohany. Jauna voalohany jauna voalohany toko faharoa andiny fadimy ambiny folo. Ka hatramin'ny fafito ambiny folo. Hoy ny teny tompo vakiko amin'ny anarany. Aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny iray. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filany nofo sy ny filany maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao. Dia tsy avy amin'ny iray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Hitanareo zany? Dia miteny amintsika ny tompo hoe aza tia izao tontolo izao. Aza tia izao tontolo izao. Fa zavatra eto amin'izao tontolo izao ny ten'Andriamanitra dia tsy avy amin'ny iray zany fa avy eto ihany. Isika ny an-danitra no tanjona. Ry havana, mandalo izao fiainana izao sy ny filany. Ny filana dia zavatra izay tiantsika zany. Videntia. Zay le filana zay. Zavatra amin'ny tenantsika, zavatra momba antsika. Ny sakafo sy ny karetsaka. Mandalo zany. Fa ny fanahintsika dia mandrakizay io. Eo ihany koa zavatra tena hoe tirehaka. Eo ihany koa ny aranofo ny ninona izany dia filana avokoa zany. Ry havana, mila mitandrina isika. Tena manatona tsara an'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia mamaly antsika tsiraray avy. Hibebaka isika manana antsika ny fotoana. Dia androka devoly isika rehefa avy eo. Androka devoly isika rehefa avy eo dia oky ianao tena tsy atahotra mandroka ny fahavalo. Roa izy dia andositra anao. Roa izy. Na mpanompo sampy ianao na inona ny zavatra ny fiainanao dia roa izy. Roa iny devoly. Fa ny tompo anafaka anao raha tena mankatoa ny tompo ianao. Satria ny tompo, izy lay mpiay, izy lay mpitantana, afaka mamaly antsika tsiraray avy. Ry havana, andohalika isika zay afaka mandohalika, andohalika isika hibebaka anatrehan'i Jesosy. Mibebahy ianao tompoko. Za tsy malala zay fahotanao, tsy malala zay momba ny fiainanao. Jesosy mahita antsika tsiraray avy. Izy eo izy mahita antsika ka mibebahy ianao dia hitsanga antsika avy eo androka devoly. Tahoara tompoko. Jesosy tompo, ndrehetra izay Jesosy io, mibebaka Jesosy eo anatrehanao. Satria mpanota izay Jesosy io, zinona moa zay? Zava-pona Jesosy, mandalo ihany Jesosy io, fa aminao no maharitra mandrakizay. Jesosy io mamela anay, mamindra fo Jesosy io, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Tompo malala tonga aminay ny teninao anio. Teninao momba ny amin'ny tantarany Saoly Jesosy. Tompo, olona nofidinao Jesosy i Saoly. Hitondra ny firenen'i Israely. Nofidinao ho mpanjaka Jesosy io. Nofidinao ho mpanjaka. Natokisanao, nametrahanao ny fanahinao. Nefa Jesosy dia latsaka tanatin'ny fialonana izany.
lasa nialona nakaala ary naika amono mihitsy arantady hevitra amononany mpanomponao Davida. Jesosy io mifona izay Jesosy, mifona satria Jesosy io ratsy ny fialonana, ratsy ny fanenjehana, ratsy ny fankalana. Tompo, mbola maro ny miaina anatin'ny fialona sy fanenjehana Jesosy. Tompo, mifona aminao zay tsiraray avy, ny amin'ny tsy famendrehanay, ny amin'ny faratsinay, ny amin'ny fisainanay Jesosy io, mifona aminao Jesosy. Mifona aminao Jesosy io, diovy ny fonay anam-pitiavana Jesosy. Diovy ny fonay mba homendrika ao anatrehanao. Jesosy io, any amin'iza moa izay, raha tsy any aminao. Jesosy io, mifona aminao koa tompony amin'ny fanompo-tsampy zay niainanay. Mifona Jesosy io, mamela Jesosy ho an'izay mahatsapany io ny amin'ny fanompo-tsampy Jesosy. Mamela azy Tompo, raha iala tanteraka amin'izany izy. Tompo malala o, mifona tompony amin'ny fanompo-tsampy zay nataonay rehetra Jesosy. Teo aloha Jesosy. Dia Andriamanitra kely fahavalo zany Jesosy. Fahavalo. Tompo malala o, mamindra fo aminay. Mamindra fo aminay Jesosy. Avozy izahay Jesosy malala o. Satria ianao rery no tomponay. Ianao le omemboninahitra. Ianao le ira ny ranay teo Jesosy. Ianao le mendrika hoderaina, mendrika omevoninahitra Jesosy. Ny lohalika rehetra mandohalika ao anatrehanao ireriany Jesosy io. Eo anatrehanao ireriany Jesosy io. Ka indreto zay Tompo malala mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelanao. Tompo, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao. Mamindra fo aminay Jesosy. Tompo malala o, diovy ny fisainanay Jesosy. Mba eritreritra foana tompony any an-danitra. Tompo malala o, mamindra fo aminay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy io ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy io ny masonay. Mba adio Tompo, mba tsy hijery avinavina, mba tsy hijery mialina Jesosy io, fa mba hijery mahitsy Jesosy io. Diovy Jesosy ny masonay tsiraray avy. Diovy Tompo ny masonay tsiraray avy amin'ny ranao. Amin'ny ranao Jesosy io, ranao sarobidy Jesosy. Diovy ny masonay Jesosy. Mba tsy hahita teny izay Jesosy io, ka averenay izany. Jesosy io, diovy koa Jesosy ny sofinay amin'izay norenesinay Jesosy. Diovy Jesosy ny sofinay Tompo zavatra ratsy rehetra Tompo, na teny ratsy izany, na vavahady ratsy izany, na ozina izany, na inona Tompo, ira zao tontolo zao zany. Diovy Tompo ny sofinay Jesosy mba adio. Jesosy io, diovy amin'ny ranao so. Diovy amin'ny ranao so. Jesosy io, diovy koa ny vavanay Jesosy. Diovy ny vavanay Tompo, mba adio mendrika ao anatrehanao. Mba homendrika ao anatrehanao Jesosy malala o. Mila ny ranao izay. Ny ranao Tompo no manadio anay. Ny ranao Tompo no manadio anay Jesosy. Diovy zay Jesosy amin'ny ranao so. Jesosy eo any amin'iza moa izay. Tompo, diovy ny fonay. Ny fonay no tena ao ny toeran'ny fankalana. Diovy Jesosy ny fonay Jesosy mora tezitra. Mifona Jesosy io. Mifona Jesosy io. Ny fofeny fialonana, ny fofeny fankalana, ny fofeny fatezerana, ny fonanay aminao zany Jesosy io. Ny fonanay zany Jesosy io. Mamela anay Tompo. Ny firehareana rehetra Tompo dia mifona aminao zay tompony amin'ny firehareana. Mifona Jesosy io. Mifona Jesosy io. Ahetreo foana zay Jesosy malala o. Ahetreo ambany dia ambany izay. Zanakao tsiraray averan-tany Jesosy. Ampianary manetry tena Jesosy io. Ho tia ny hafa, hevitra ny hafa, fa tsy hevitra ho an'ny tenanay foana Jesosy. Fa tsy hevitra ho an'ny tenanay foana Jesosy. Tompo malala o. Mifona koa Jesosy amin'ny asanao tsy tanteraka Jesosy io. Ny amin'ny tsy fankatoavana anao Jesosy io. Mifona Tompo. Mifona Tompo. Tahaka ny Saoly Jesosy tsy nakatoa ny baikonao. Tsy nakatoa ny baikonao Jesosy io. Tsy nakatoa ny fatezeranao nasainao nataony tamin'ireo foko Amalekita. Jesosy io. Mifona Tompo. Impiry izahay Jesosy no mahatezitra anao satria tsy makatoa anao. Mifona Jesosy io. Mamindra fo aminay tsiraray avy. Mamindra fo aminay tsiraray avy Jesosy. Tompo malala o, fenoy ny fanay masinao izay. Fenoy ny fanay masinao zay Jesosy malala o. Mba homendrika. Mba homendrika ao anatrehanao. Mba homendrika ao anatrehanao Jesosy.
Tompo, ho any amin'iza moa izay, ho any amin'iza raha tsy ho any aminao Jesosy malala. Tompo malala o, diovy amin'ny ranao ny tananay, ny tongotray Jesosy. Zay naleha ny tongotray Tompo dia diovy amin'ny ranao. Ny ranao soa Jesosy. Ny ranao soa Jesosy. Sasao izay amin'ny ranao. Sasao ny tenanay, ny vatanay amin'ny ranao Jesosy. Ny taovanay, ny anatinay manontolo Tompo diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mila anao fantatra izay. Mila anao fantatra izay Jesosy malala o. Tompo, ny ankonanay tsiraray avy izay manana ankonana Jesosy eo mamindra fo. Mamindra fo Jesosy. Sitrano Jesosy. Amboary Jesosy. Mamindra fo mamelany heloka izy ireo ko Jesosy. Tompo, ho any tany Jesosy eo. Ho any tany Jesosy eo. Mamindra fo Tompo amin'ny zanakao izay mangataka famindram-po aminao Jesosy. Amboary Tompo, avaozy Jesosy eo. Mba ho mendrika anao. Mba ho mendrika anao. Jesosy eo. Enao no Andriamanitra mendrika indray ny voninahitra. Jesosy malala o, efa tenao faharoainy dia vodin-dosotra anareo izy. Ka amin'ny anaranao Tompo nitsangananay, androany any asan'ny fahavalo rehetra Jesosy. Ka amin'ny anaranao Jesosy ny andidiko sy androako ny asa maty satana rehetra, ny asan'ny maizina rehetra dia miala dia torana amin'ny rano Jesosy. Miala nareo marantsy torana amin'ny rano Jesosy, miala ny devolony sampy rehetra. Miala nareo tsy ambinina tsy ambinina fa torana amin'ny rano Jesosy. Miala amin'ny ankonako, miala amin'ny tenako, miala amin'ny tokantrano, miala amin'ny asan'Andriamanitra, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, miala ny devolony sampy tsy ambinina fa resinareo. Pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny Jesosy, miala ny devolony Belzebouba, didina amin'ny rano Nazareta, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, miala ny devolony Belzebouba, torana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny elo plasinareo. Torana amin'ny rano Jesosy, miala nareo. Miala nareo vera andavaky ny elo amin'ny rano Nazareta. Miala nareo devolony Lucifera, didina amin'ny rano Nazareta, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, miala de volony Lucifera, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny ankonao, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala amin'ny tenako, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, miala nareo tsy ambinina fa resinareo, efa resinareo, miala nareo devolony avinavina rehetra tsy ambinina fa miala na rano Jesosy nareo. Torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala devolony avinavina, pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy, miala ongotana amin'ny rano Jesosy. Ongotana amin'ny Jesosy dia vera andavaky ny nareo. Miala nareo devolony fialonana, devolony fandravana rehetra dia pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny Jesosy andavaky ny elo plasinareo. Eto tanareo Satana, eto rehetra torana amin'ny Jesosy, miala nareo devolony fijejojoana rehetra, devolony Jezebela. Miala devolony fijejojoana, devolony Jezebela zany dia torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy nareo. Rano Jesosy. Rano Jesosy, miala tokantrano, miala amin'ny fananako, miala amin'ny ankona, miala aminareo torana amin'ny Jesosy, fa resinareo any plasinareo. Any plasinareo nandavaky ny elo plasinareo. Torana amin'ny rano Jesosy, miala ianao Jezebela. Feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, miala efa resinareo, davaky ny elo plasinareo. Miala nareo, miala devoly zavavindrano, didina amin'ny rano Jesosy. Didina amin'ny Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy. Devoly zavavindrano, pitena amin'ny rano Jesosy. Miala nareo tokantrano, miala tokantrano, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankonako. Torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny asan'Andriamanitra, torana amin'ny Jesosy. Ferany andavaky ny elo, ferany tany foana, andavaky ny elo plasinareo. Torana amin'ny rano Jesosy, miala nareo tsy ambinina. Miala ny devolony rehetra mandringana rehetra. Rehetra mandringana rehetra tsy ambinina fa torana amin'ny rano Jesosy. Miala nareo, miala ny devolony rehetra mandringana, pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy. Miala devolony rehetra mandringana, andavaky ny elo plasinareo. Tsy ambinina. Rano Jesosy mandravarava, mandravarava ny fahavalo, mandravarava ny fahavalo. Miala nareo, miala nareo. Miala devolony menarana ela, didina amin'ny rano Jesosy nareo, torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny ankonako, miala amin'ny tenako. Miala nareo devolony menarana ela, efa resy, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo. Tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, tsy manafikafoka ny asan'Andriamanitra. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, fa resinareo, miala amin'ny ankonako, miala amin'ny tenako, menarana ela, torana amin'ny rano Jesosy. Feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, feu de Saint-Esprit, fa resinareo, miala devolony dragona, miala, pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy. Pitena amin'ny rano Jesosy, miala devolony dragona, efa resinareo, efa resinareo tsy ambinina, efa resy. Tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, tapatapahana sabatry ny Tompo, miala nareo, miala amin'ny ankonako, miala amin'ny tenako, efa resy. Torana amin'ny rano Jesosy. Ferany andavaky ny elo, miala nareo. Ny herin'ny rivotra rehetra, ny asan'ny maiza rehetra izay mitady hanafiky anay eny ambony eny dia torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Fa resinareo, pitena amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandravarava nareo. Miala amiko, miala amin'ny ankonako, efa resinareo, pitena amin'ny rano Jesosy. Miala amin'ny asan'Andriamanitra, tsy ambinina nareo. Miala nareo, pitena amin'ny Jesosy.
Any andavakely placenareo na rano-Jesosy Nazareta mialanareo devolony ozona rehetra, devolony ozona rehetra tsy ambininareo miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, potehina amin'ny rano Jesosy, potehina amin'ny rano Jesosy, potehina amin'ny Jesosy. Mangatahamy tompo anao manala ny devolony ozona amin'ny fiainanao, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, devolony ozona rehetra tapatapahana ny ozona rehetra na rano Jesosy efa Nazareta, tapatapahana ny ozona rehetra na rano Jesosy Nazareta, miala amin'ny taranako, miala amin'ny fiainako, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala devolony ozona tsy ambininareo, potehina amin'ny rano Jesosy, mitondra arety mandringana rehetra zany, mialanareo potehina amin'ny rano Jesosy, davakely ny placenareo tsy ambininareo, rano Jesosy mandravaravanareo, rano Jesosy mandravaravanareo, mialanareo tsy ambininareo, mialanareo, miala devoly araka fahafatesana, miala devoly araka fahafatesana, miala ato tokantranoko, miala amina rano Jesosy efa Nazareta, miala amin'ny ankohonako devoly araka fahafatesana, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala devoly araka fahafatesana, torana amin'ny rano Jesosy, tsy ambininareo, potehina amin'ny rano Jesosy, mitafika rehefa mivavalo, torana amin'ny rano Jesosy, davakely ny placenareo efa resinareo, torana amin'ny rano Jesosy efa resinareo, mialanareo, tsy ambinareo, devoly mpamosavy miala, torana amin'ny rano Jesosy, mifamosavy rehetra de potehina amin'ny rano Jesosy, tsy ambinareo fa torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny asan'Andriamanitra, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, tsy ambinareo, davakely ny placenareo na rano Nazareta efa resinareo, potehina amin'ny rano Jesosy, eto tanareo Satana, eto tanareo Satana, anareo mandrakizay doria, miala devoly ny kalanoa, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny Jesosy, miala miala amin'ny ankohonako, tsy ambinareo ny asan'Andriamanitra, koa mialanareo potehina amin'ny rano Jesosy, potehina amin'ny rano Jesosy, potehina amin'ny davakely placenareo, miala devoly vaziba, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, davakely ny placenareo, eto tanareo hitsakitsahanareo, torana amin'ny afolanitra, torana amin'ny afolanitra, torana amin'ny afolanitra, tsy ambinareo, rano Jesosy mandravaranareo, rano Jesosy mandravaranareo, efa resinareo, any davakely ny placenareo na rano Nazareta, mialanareo tsy ambinareo, sotranao Jesosy, sotranao Jesosy, ny ranao tompo mandrakotra anay, mandrakotra ny tenanay, mandrakotra ny tokantranay, ny ranao Jesosy, ranao Jesosy mandrakotra anay, mangatahany raha Jesosy andrakotra ny tenanao, mangatahany rano tompo andrakotra ny ankohonanao, andrakotra ny tokantranonao, andrakotra ny mombanao rehetra ny rano Jesosy, satria izy no tokony ho tafiantsika, rano tompo rehefa ao ambany tanany isika de ny rano mandrakotra atsika, ranao Jesosy okany andrakotra anay, rakofy amin'ny ranao zay Jesosy mahalala, rakofy amin'ny ranao ny ankohonanay tsiraray avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy, rakofy amin'ny ranao Jesosy, torana amin'ny ranao Jesosy, torana amin'ny ranao Jesosy, mahatsapa eto fa misy devolony avoay ao, misy devolony voay, olona anankiray zay misy devolony voay ao, na ranao Jesosy nadidina sy andravanay Jesosy, miasa ny devolony voay, miala torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala ny devolony voay, torana amin'ny rano Jesosy, masomena, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala tsy manafinafika nefa davakely alo placenareo, mialanareo, torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny rano Jesosy efa Nazareta ianao, miala ianao, torana amin'ny rano Jesosy, davakely alo placenao, miala, tsy manam-pahefana aminay, torana amin'ny rano Jesosy, devolony voay, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny écran, miala amin'ny asan'Andriamanitra, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, mialanareo tsy ambinina, miala devolony voay, torana amin'ny rano Jesosy, feu de cet esprit, feu de cet esprit, feu de cet esprit, davakely alo placenareo na rano Nazareta, anareo efa resinareo, tsy manafinafika ny ankohona, tsy manafinafika ny tena, tsy manafinafika ny asan'Andriamanitra, efa resy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, davakely alo placenareo na rano Nazareta, mialanareo tsy ambinareo, tsy ambinareo, resinareo, fa resinareo davakely alo placenareo, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, fa resinareo, feu de cet esprit, feu de cet esprit, feu de cet esprit, feu de cet esprit, fa resinareo, torana amin'ny rano Jesosy, davakely alo placenareo na rano Nazareta. Sotranao Jesosy, sotranao Jesosy, sotranao Jesosy, rano Jesosy mandravarava, mandravarava tsy ambinina, efa resiny favalo, sotranao tompo, sotranao Jesosy, sotra Jesosy, sotranao Jesosy, alléluia, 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 amen, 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 alléluia, alléluia, sotran Jesosy tsika, sotran tompontsika ny amin'ny fotoanan'io a, ny amin'ny ten'Andriamanitra sy ny fandroana devoly a, sotran tompo, tamin'ny ampandroana tena de nindray zany tompo mampafantatra, nindray fanahy masina mampafantatra dia natsapako a, fa nisy zay devoly zay teo, de satria le zany tena tsapako satria tonga tato amiko mihitsy le anarana, de sotran tompo fa ny tompo no manafaka, raha ohatra ianao mahatsapa ka taminao le izy a, de afaka ianao micontacter anahako a, manoratra amin'ny email a, de na WhatsApp raha azonao atao zany a, satria misy zavatra ianao ka efa afaka, efa lasa le izy, fa raha ohatra ka miverina de tsy miorina tsara zay ianao, na mpanompo sampy koa ianao na tena hoe taiza zavatra koa ianao a, ka mifoaza satria ho anao mihitsy zany le ten'Andriamanitra teo a, ka mitandrema tompoko, fa misy ny afo be, mazava tsara ny ten'Andriamanitra de mahereza, aza manao sangisangy ny fanahinao.
Zay tompoko fa mametraka veloma aminareo aho amina raha Jesosy tompo dia amin'ny herinandro antsika miaona hitondray raha mbola sitrapon'i Jesosy tompo raha mbola tsy tonga Jesosy na mbola tsy miala hitondray amintsika tsirairay avy. Zay raha fahaveloma tompoko. Amen.